fa zaho iteny satria antony mahakasika momba ny rano eto amin'ny ponina eto tany ambo satria ny ponina besaka ary ny tanàna koa moa zany dia efa misy velarana ka noho izany dia mba mangataka an'le anaovana ny pompy zahay satria rano ray fotsiny zany ho an'ny olona simoramora eo amin'ny olona telonjato sy arivo ponina eto tany ambo misaotra misaotra besaka Zao maskin, miambi nzara ko.